Haiko ange fa ao ianao e! Fa maninona kay no tsy vohainao e? Rado! Sa salut elah! Fa misy fotoana tsy kiselana moa androany? Fa manao inona kay ianao? Fa maninona za tsy vohaina? Ka naninona kosa ary elah tsy niantso? Ka te hanao surprise anao aho. Maninona aho tsy ampidirinao? Za ange lesy ohatran'ny sahirana miasa kely zao e! Ah! Sahirana miasa? Bebe tu as vu mon tel. Ao aloha lesy fa aza aveko angaha. Chut! Fa tsy tia mama hojerena ve hoe izy izany? Avelao ao. Tsy mahalala fomba amin'ny andro fisakafoanana ny mandondona aty an-tranon'olona aty. Ity akohako ity tsy mizara ity. Akoholahy tena tsy foiko io no najetako. Sady efa maty izy io, Rado a! hitantsika hatramin'ny rahampitso hariva. Tena ny ankiziko izany ry mama. Tsy rarahako izany na ankizinao na iza na iza, tsy mila. Na Jesosy Kristy avy any Nazareta ara no tonga eo hanafaka antsika amin'ny delestage, tsy mahazo anjara amin'ity akohako ity, mazava. Ka avenoy ary ilay akoho mama fa izy kosa ve avelako hijaridina fotsiny eo ivelany eo, tsy. Zay mihitsy, afeniko ireto. Dia fafao tsara ilay vava fa be menaka be. Chérie keliko. Coucou ela, fa maninona kay lah ela be vao mamoha anah? Hay, mbola atao amin'ny douche akia za dia tsy reko ndry a. Mandroso ndry chérie. Manahoana retsy ndry? Manahoana tompoko? Sady tratry ny taona. Samy tratry ny tsingeringerina indray, fahasalamana ndry. Ah, mahantra sakafo be ato izany. Eh, fa zay ity efa nandany ny masaka ko. Tsy maninona ka. Sady fofona akoho mihitsy izany reko izany a. Eh, inona retsy ny akoho eo fa tsinainy sy volon'ilay vatotra akoho anay tamin'ny fety no nalainay rony teo a. Hay ndry hafa vao manomboka ny taona e! Mahay tsoahatra ka mila fitsitsiana. Marina izany. Ah, saika hanatitra an'ity sombojy akoho aty aminao ity fotsiny aho ka. Dia nandefa vola ho anà ilay zokiko avy any an-dafy, nalefany tamin'ny TapTapSend. TapTapSend, application fandefasana vola aty Madagasikara ho an'ireo diaspora any ivelany. Andray retsy! Fa aiza moa izy no mipetraka? Canada izy. Dia mbola nahazo dix euros de bonus ahako satria nampiasa an'ilay code hoe vonjy izy. Dia hozy izy aho hoe ah, dia ataoko solombojy akoho an'i maman'i Rado aty. Hay! Dia misaotra retsy a! Ô ry Rado a! Karakarao io zanak'olona io, haingana ianao! Petrapetraha, mahazoa aina izany zanako izany a! Ao fa angalako sakafo vetivety. Aa! Tena misaotra betsaka maman'i Rado a! Tena marina tsy mihinana tsy naina koa aho. Sady hanatitra an'iny fotsiny nalehako aty fa maika maika aho. Mba amin'izay iny mba misy hividiananao akoholahy be hohaninao samirery. Amin'izay ianao tsy mihinana am-bolony intsony.